Kovács. 034 60 406 69, même 034 61 990 51. Comme un tonnerre et puis un radioactif en s'intitulant ma courant. Besoin d'infos, Antsiva Radio. Aniftona ny fampalalamba voalohany eto amin'ny radio Antsiva no arosona tompoko lasy tompoko vavy homenana avy hatrany ireo lohateny. Vofonja misa telo no nandositra ny fonja tao Tomasina Omaly. Efa voasambotra ny iray raha toka mbola mitokosan'ny fikaroana ny roa izay nitondra ny basy ny ampiandro fonja. Nankatoavina nandritry ny filankevitry ny ministra Omaly kosa ny firosoana amin'ny fanaovana tolobidira sampirenena anamboarana ny pasiporo malagasy. Mitokosa ny fizarana ny varitsinjo eto Antananarivo renivohitra ka telo arivo ka hatramin'ny efatra arivo isaka ny boribory tany no hisitraka izany. Mahazo vahana kosa ny fanombanana ny fananana iombonana sy ny fanombanana ny tontolo iainana ao Port Berger amin'izao fotoana. Alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana Jolay taona roa amby roapolo sy roa arivo manatitra ny araba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana tojo Randray Malala no mikirakira ny lafiny tekniky, ajatiana Randremisaina no anolotra ny fampalalam-baovao. Ny tranga nisy tao amin'ny fonjana ambalatavoangy ao Tomasina avy hatrany no anomboantsika ny vaovao. Voafonja misa telo no nitsoaka ny fonja atao Tomasina Omaly tokony tamin'ny roa ambin'ny folo ratoandro. Nandritra ny fotoana nandehanan'ny mpiandro fonja iray ny sakafo no nanararotan'ireo voafonja misa telo ireo nitsoaka ny fonja. Nandositra ny fonja notsatoan'izy ireo zavatra maranitra moa ny alohan'ny mpiandro fonja iray ka nalain'izy ireo ny basy teny aminy. Atao ry ny fianenjehana tao dia voasambotra ny iray raha toka mbola amity kosa ny fikaroana ireo voafonja misa roa izay nitondra ny basiny ity ampiandro fonja iray naratra ity. Raha nambarany lehibe ny fampanaovana Tomasina moa dia nisan'ireo voafonja manana asazy enjana ireo anandositra ny fonja Omaly ireo. Manazava makasika izay Andriamatoa raha samy tiana Ladislas lehibe ny fampanaovanao Tomasina. Nisy fanararotana nataon'ireo voafonja satria nandeha ny sakafo ny naman'ilay surveillant titulaire atao amin'ny gerite numéro 3 angamba izay, de inona nararotan'jareo nokapohana an'ilay surveillant de naratra mafy, de nalain'jareo ny zavatra teny an-tanana de lasa izy ireo nitsoaka. De ny fanenjehana ka tratra teo bazary kely zany ny anankiray izay antsoina hoe radio elson Jean Cri antsoina hoe mainty efa ao amin'ny commissariat premier arrondissement moa izy amin'izao a. De ny anankiroa zany a izay mbola ifanenjehany polisy ny gendaro sy ny administration pénitentiaire dia i rafanomezantsoa rao elson Bertin antsoina hoe fano a sy Alexandre na i babaiky. Raha ny ankombavao azonay aminareo mpanenjika dia mbola ato anatin'ny Tomasina renivohitra izy ireo a satria efa nalefa dolo ny barage ny information mikasika izy ireo a na eny Antsaramasina na ny eny Antanandava na ny Voloina sy ny RN5 rehetrarehetra. Tiana ho marihina zany fa na dia eo ary izany rehetrarehetra zany ny jerena efa androany zany androany araka ny hitantsika ato amin'ny fonjaben'ny Tomasina atsika miresaka zao a milamina tanteraka ny ato.
Fanankatoavana nandritra ny filankevitry ny ministra ao Malkosa ny firosoana amin'ny fanaovana tolobidy iraisam-pirenena anamboarana ny passeport pirenena malagasy. Tapitra tamin'ny taona 30 sy roa amin'ny taona 30 sy roa arivo mantsy ny fifanaraham-piara-miasa naharitra folo taona nataon'ny fanjakana malagasy tamin'ny orinasa vahiny Assemblex Europe SA izay nahazo ny tsenanasam-panjakana taloha nanamboatra izay passeport malagasy izay. Tamin'ny taona 9 sy roa arivo no natao ity fifanaraham-piara-miasa ity izay naharitra sivy taona izany teny ampiandohana. Nitarina ho folo taona fanampiny indray izany ho an'ny taona 30 sy roa arivo izay norosoana rahateo tamin'ny fanaovana passeport elektronika ho an'ny Repoblika Madagasikara araka ny fenitra katoavin'ny sehatra iraisam-pirenena. Kosatria ho tapitra ity fifanaraham-piara-miasa amin'ny orinasa Assemblex Europe SA ity dia tsy maintsy irosoana ihany koa izany ny fanaovana tolobidy iraisam-pirenena vaovao ijerena izay orinasa vaovao anamboatra indray ny passeport elektronika malagasy anomboka ny taona 30 sy roa arivo ho avy izao. Fa nankatoavina nandritra ny filankevitry ny ministra omaly ihany koa ny firosoana amin'ny dingana fahatelo sy fahaefatra amin'ny fanarenana ireo sekolim-panjakana izay simba ny rivo-doza batsiray eminaty adiomako ary eloze ny fanesy tamin'ny fiandohany ny taona 20 sy roa arivo. Ireo dingana ireo moa dia iompana indrindra amin'ny fanarenana ny tafon'ireo sekoly nandritra ny fialan-tsasatry ny mpianatra. Ny fatra moromany atsimo andrefana matsiatra ambony orombe no anisany tena ho voakasika amin'izany dingana fahatelo izany. Ny dingana fahefatra kosa dia makasika ny faritra Lotra Mangoro, Analamanga, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Atsinanana, Betsiboka, Bongolava, Diana, Itasy, Melaky, Menabe, Sofia ary Vakinakaratra. Kosatria maika ny asa mila ho tanterahana mialohan'ny fidiran'ny mpianatra dia nomena alalana ividy ireo fitaovana anamboara trano ilaina amin'ny alalan'ny fifidianana mivantana eo amin'ny tsenam-bari-panjakana na ny fifampirarahana mivantana agré-agré ny ministeran'ny fianabeazam-pirenena. Ho tanterahana amin'ny alalan'ny asa atakalo vola na imo ihany koa ny asa fanamboarana miaraka amin'ny tompon'andraikim-panjakana any amin'ireo faritra voakasika sy ny fokon'olona ifotony izany. Nankatoavina andritra ny filankevitry ny miditra ihany koa moa ny fandraisan'ny fanjakana malagasy antanana ny hetra sy ny abatseranana amin'ny fanafanentana mikasika ireo bisikileta misy 5000 rial izay fanomezana avy amin'ny governemanta indiana ho tonga eto Madagasikara amin'ny 4 volana aogositra izao moa any amin'ny seranatsambony Tomasina ireo bisikileta ireo ary ho tsinjaraina amin'ireo mpianatra amin'ny toerana lavitra na sarodalana indrindra ny any ambanivohitra mba hahafahana manampy ireo mpianatra ireo. Fa amin'izao fotoana kosa dia fantatra fa mahazovana ny fanimbana ny fananana iombonana toy ny tetezana amin'ny lalam-pirenena ka nanao antso ny fikambanana ADREP izay fikambanana aobery Porberger mba andraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra amin'ny fanentanana ny mponina ampitsahatra izay fanombana ny fananana iombonana izay. Ny filohan'ny fikambanana ADREP Porberger izay mipetraka eto Antananarivo Ramatoa Rasoa Tsengizina Edoxy no mitondra fanazavana makasika izay. Ny ADREP dia fikambanana zanak'i Porberger monina eto Antananarivo, Association pour le développement de la région de Porberger. Io fikambanana io dia tsy manao politika ary nitsangana tamin'ny taona 1977 teto Antananarivo. Miompana indrindra io fikambanana io amin'ny fanaovana asa soa, asa fampandrosoana ny faritra Porberger ary indrindra ny fiarovana ny tontolo iainana. Isan-taona isan-taona dia manao asa any amin'ny tany fiavianay izany ny fikambanana io any Porberger, manao ny asa fampandrosoana. Ohatra, fambolian-kazo tamin'ny taona 20 sy 20 arivo dia nanao fanaterana kodoro tany amin'ny hôpitaly be tao Porberger tao. Fa tamin'ity taona 20 sy 20 arivo ity dia
hafa ny fomba nanovanay ny asa fampandrosoana tany Port Berger dia ny atao hoe CSB ny fanajana ny fananan'imbonana fantatray tsapanay fa potika ny fananan'imbonana any amin'ny faritra misy anay ihany ny lalampirenena zany lalampirenena fahenina zay mandalo mamakivaky ny tanànan'ny Port Berger zay misy anay ka io zany nanovanay fanentanana ny lalana dia fananan'imbonana ny zavaboary ny tontolo iainana dia fananan'imbonana zay poteny vahoaka any amin'ny faritra misy anay ihany ka nanao fanentanana zany zahay nitondra ny teny hoe lohateny hoe CSB ny fanajana ny fananan'imbonana Anisan'ny lasibatra ihany koa moa ny tontolo iainana sy ireo zava-mananaina any anatin'ireny ala ireny ao Port Berger ka anisan'ny anaran'ity fikambanana ity ny tompony andraikitra mba andray ny fepetra manoloana izany arahantsika toy izao. Matetika zany ny mponina any aminay dia manimba ny tontolo iainana sy manimba ny fananan'imbonana ohatra ny zavatra rehetra ao amin'ny pont, ny bizo, ny arofanina ny pont. Dia angalarin'ny olona zany ireny zavatra madididina ny tetezana ireny anaovany ahodiny anaovany zavatra iainana andavanandro ohatra anamboarany fatapera anamboarany angady sy ny sisa dia potika dia potika zany ny fotodrafitrasa napetraky ny fitondram-panjakana ny fatsapana izay zany dia nanaitra ny mponina sy ny tompony andraikitra mahefa any amin'ny faritra ary ny fitondram-panjakana ny fobe mihitsy zany angatahinay mba hiaraentana mba hiaro any fananam-panjakana zay napetraky ny fitondram-panjakana izay dia nataonay izay zay nanomboka tao Mampikony Ankiriky komina rural ny Ankiriky dia komina rural ny Tsarahasina dia komina rural ny Ambovomamy izay misy tetezana Betsimpoaka izay fantatsika fa tetezana lava indrindra eto Madagasikara ary tao an-tampon-tanàna ny Port Berger naomboko koa ny hetsika natao satria natsapa ny vahoaka fa tsy mety izany fanombana ny tontolo iainana sy ny fanompotehana ny fananam-panjakana izany ary ny fanometoky fa samy handray andraikitra na ny mponina na ny tompom-panjakana fitondram-panjakana mahefa any amin'ny faritra tsirairay izay nandalovanay teo ny tsongana amin'izany zany ny sojabe any amin'ny faritra misy anay ihany moa zany ny sojabe no ray aman-dreny mitantana ny tanàna mitovy laharana amin'ny hoe tangalamena amin'ny faritra sasany fa any aminay tsy mba misy any tangalamena fa sojabe ny olon-dehibe ray aman-dreny mpananatra dia ireny zany nananatra ny tanora tsy hanao an'izany fangalarana zavatra manodidina ny tetezana zany sy ny fandorana ny atiala tena mahery vaika kokoa zany ny herisetra tany vahoaka amin'ny tontolo iainana any amin'ny faritra misy anay iny na ny atiala zany na ny biby ao anatiny Famitehotrany kosa ny fitsonjova ny fitondram-panjakana ireo vahoaka tena sahirana amin'ny alalan'ny fizarana ny varitsinjo raha toa ka manao ny ezaka hatrany amin'ny mamendry fendry vahoaka manoloana ny fiakaran'ny fidim-piainana vokatry ny fisian'ny ady Ukraine ny mpanohitra amin'izao fotoana hoy ny solombam-bahoaka Naivra Oldina nandritra ny fizarana izay varitsinjo izay atao amin'ny boriboritany fadimy omaly manodidina ny 3 arivo ka hatramin'ny 4 arivo isaky ny boriboritany moa no misy izay varitsinjo izay natao tena hitsonjovana ireo mponina marefo ara-mpivelomana ny boriboritany fadimy izay nametraka ny mangarahara hatrany amin'ny fitsinjarana izay varitsinjo izay ka ireo tena marefo no isitraka izany manazava makasika izay ny solombam-bahoaka Naivo Raoldin ny voaloteny dia misaotra ny filohan'ny repoblika iandragatsoelona izay vahoaka ny boriboritany fadimy saorana azy manokana satria tiana milaza amintsika vahoaka fa tsy hitovy mihitsy ny findibary tamintsika vao nahazo fahaleovantena hoe ariary ny kilao karama tamin'izany arivo ariary sy amin'izao ombopolo soro arivo izao fa ny fitondram-panjakana kosa dia mijery hatrany ny fiainam-bahoaka ka rehefa miakatra io a dia misy ny varitsinjo tahaka izao a anampian'ny fanjakana ka raha ny sasany variana mamendry feny vahoaka fitondram-panjakana kosa tsy mitsahatra manampy ny vahoaka fa mbola maro amin'ireo olom-pirenena indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra kosa no misedra olana amin'ny fahazahoana vaovao sy ny fahalalana isan'izany ohatra na dia mety
na dia amety aza ny hotoetry ny andro sy ny fomba fambolena manaraka ny fivoaran'ny fampotoana. Izany indrindra no antony nanamafisiny indray ny fiaramiasa eo amin'ny orinasa tserasera RTL sy ny VMO mba hahafahana manampy azy ireny amin'ny alalan' ilay tolotra mandroso ahafahana manome vaovao sy toro lalana ho an'ireo olom-pirenena izany. Ramatoa Ana Ratsimbarson avy amin'ny RTL Madagasikara sy ramatoa Natalia Ranevorso talian'ny VMO eto Madagasikara no miresaka momba izay. Fandraisam-peo ny faly ajanena fanavaozana indray a ny fiaraha-miasa eo amin'ny RTL sy VMO. Ny tolotra izay homenay moa izany a dia ny 3-2-1 tolotra mandroso dia fanovozana fahalalana azona torolalana fahalalana mikasikana rubrika be da be toy ny fambolena, ny fiompiana, fahasalamana, nanomboka nisy ny COVID dia lasa niampy sokajy coronavirus koa izany ao anatin'ny tolotra mandroso. Ny tena anjaran'ny VMO izany a dia miara mamorona an'ireo torohevitra rehetra izay nampidirina tao anatin'ilay ilay servisy io a miara-miasa amin'ny partenera maro izay sy ny ministera koa, ohatra hoe ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, ny ministeran'ny agrikultura, ny partenaranay koa izany a misy ohatra hoe ny USAID, Banque Mondiale, UNICEF, etc. Dia izay ireo a miara namorona an'ireo ireo afatra ireo izay afatra ahafahan'ny malagasy rehetra manatsara ny fiainany andavanandro. Fa mbola tsy ankosa ny fahafantaran'ny olom-pirenena ny lalàna misy eto Madagasikara ka namolavolanina application mobile atao hoe Vienne izay ahitana ireo karazana lalàna misy sy ny atoro lalana samihafa. Anampy amin'ny asa sy fampivelarana ny olom-pirenena iray ny fahafantarana izay lalàna misy eto Madagasikara izay indrindra moa ny mahakasika ny lalàna misehatra iandraiketany. Homalmo no nampafantarana ny fisin'ity application vaovao ity izay nataony ny teonivyny médiateur de la République Andriamatoa Alala Ratsirahonana, médiateur de la République no miresaka momba izay. Fandraisam-peo ny Katia Randriarina ireny. Mitondra fivoarana be dia be ho an'ny olom-pirenena ny fisinyity application mobile ity. Amin'ny alalan'ny telefona dia alalàna ny didy aman-dalàna, ny didy mpanjakana, ny lalàna, ny tsivorana, ny fanapahana, ny arete, ny circulaire. Dia araka ny voalazako teo dia dingana lehibe ny totosa amin'ny alalan'ity application vientya satria fitaovana iray lehibe ho an'ny mpianatra lalàna, ho an'ny fisehitra rehetra eo anivon'ny lalàna, ny mpisolovava, ny mpitsara, ny mpandrara. Tsotra be ilay izy hoe ahoana ho ny voaran'ny tsirairay amin'ny asa mandrarahany eo amin'ny fiampirina izay iasany ohatra raha tsy fantaniny ny didy aman-dalàna amin'ny fe anio fiampirina io. Salamy hoe ahoana ny tondrana fiarakodia eny amin'ny lalana nefa ianao tsy malala ny fitsipika amin'ny fe ny fifamivozana zany iny code de la route. Dia izahay rehefa mihoana amin'ny vahoaka zany izay mitaraina amin'ny médiatura dia mandany fotoana mihitsy amin'ny fanazavana ny lalàna, ny amin'ny torohevitra izay tsy maintsy amena azy, atsapahany hoe inona ny zavatra tsy nety, inona ny zavatra misy. Fa ny olom-pirenena rehefa tonga ka tsy mahatakatra n'ilay lalàna izy a dia votom-pinoana avy hatrany izy hoe tsy mandeha ny zavatra netretiny atao satria manjaka ny kolikoly, misy kolikoly eo ambadika izao zavatra zao. Dia rehefa azavaina izy a sarihana amin'ny lalan'ny lalam-pisaina ny lalàna sy ny didy mampitsipika izy a dia azo ny resaka hoe aive zany le izy a zao zany ny zavatra tsy ampina ataoko a dia miteraka fivoarana zany ary miteraka fampandrosoana eo amin'ny lafiny maha olona. Misatra ny mizazory izay atao amin'ireo lalàna ao anatin'izany mba hifanaraka amin'ny lalàna misy manan-kery ny voarakitra ao anatin'ity application avien ity ho hatranny fanampanazavana. Isika malagasy a tsara ho fantatra fa tao anatin'ny folo taona nanomboka tamin'ny taona 2020 dia miroborobo be ary mivelatra be ny ataoko amin'ny teny frantsay hoe ny connexion internetsika. Be dia be ny olona izay mandray an'io internet io amin'izao fotoana izao ary raha tamin'izany fotoana izany izy araky ny atotanisa dia eo amin'ny efatretsy eo malagasy tamin'ny 2020 izao a efa miakatra any amin'ny 6 ny malagasy a mahazo connexion internet a afaka misitraka avy hatrany a
anti-application 20 zany amfietina rano efa io zany vlan be efa io ny arina efa misy ny ny tafitrao ny fampidirana sikelikely isambolana isambolana moa misy azo fampidirana sikelikely zany dia manomboka zao zany nezaka afaka fotoana fohy de mino zahay anao nezaka amin'izany technicien nomiviance technicien nomidiatura mino zahay fa ho ao daholo ny lalàna rehetra ny lalàna ny fehinareo amin'ny lafiny serasera didy aman-dalàna didy fanjakana fampiarana rehetra dia amin'izay fotoana zay a de samy ahazo ny tombontsoa amin'izany rehetra. Fa marisarisa amin'ny fiantohana kosa ny sehatry ny famokarana ny orinasa mpiantohana eto Madagasikara noho ny zava-misy ateraky ny fivovan'ny toetrandro no isan'ny antony lehibe mampatahotra ireo orinasa mpiantohana. Nisy moa ny fanadidiana natao hahitana ny momba ny zava-misy ny fotony amin'izay mety ho fifarisihan'ny tantsaha mihiroso amin'izay fiantohana ny famokarana izay ataony izay. Toy izao ny fanazavana hoentin'ny talen jeneraly ny fofifa na ny foibe fikaroana ny fampandrosoana eny ambany vohitra arantsika toy izao. Izy io a dia efa nivoizina efa taona maromaro zay fa saingy angamba mbola tsy ampy ny fanitanana ny tantsaha tsy hoe ny tantsaha ny fa ny mpiara-miombanantoka rehetra satria ny tantsaha angamba ny fototra fa io indrindrindrindrindra io ireo ataontsika hoe ireo toeram-piantohana eto Madagasikara zay somary marisarisa ihany amin'ny hoe iroso tokoa ve amin'ny anaovana zany hoe fiantohana ny fambolena satria tsika rehetra dia samy mahafantatra fa tena betsaka ny raha mitey frantsay moa hoe risika zany amin'ny resaka fambolena satria tena miankina be dia be tokoa amin'ny toetrandro ary indrindrindrindra moa amin'izao fotoana izao misy ny fiovan'ny toetrandro sy misy ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro izay tena manakorotana be tokoa ny fambolena eto Madagasikara. Mbetika izy a maina dia maina, mbetika izy a mifanoatra amin'izay a fantatsika fa tondratrano izay mandravarava ny fambolena no zavatra mitranga ka izay no antony hoe mbola somary marisarisa ny ireo toeram-piantohana eto Madagasikara ary nisy mihitsy aza moa hoe antso natao ihany koa andro toeram-piantohana any ivelany hoe mba hifanolo-tanana dia raha araka ny apahany amin'ny fanadidiana izay natolotrantsika teo moa dia hoe misy amin'ireny toeram-piantohana any ivelany ireny a vonona hifanampy sy hifampizara ny traikefany amin'ireo toeram-piantohana eto Madagasikara. Ny saran'ny fiantohana ihany koa dia mbola sakana ho an'ny tantsaha mpamokatra ny fiantohana izay verina fa ireo fahasimbana na olana mahazo ny famokarana no tena atao ao anatiny izany. Toy izao ny fanampanazavana makasika izay. Ny vokatry ny fanadidiana mampiseho hoe betsaka ny tantsaha zany nareo mpamokatra no mitaraina hoe mbola tsy ampy ny fahafantaranay an'izy io. Raha nalalaka tsara tsika dia izay miverimberina teo eo ihany koa no milaza hoe izay a mivolona ny anao an'la fiantohana fa saingy ny fanerianay dia atao mamiam-poana angamba sarotra ihany zay amin'ny zavatra satria ireo tranom-piantohana ireo angamba tsy dia anao zavatra mamiam-poana loatra dia zavatra ohatrohatra zany no taontsika hoe vokatry ny fanadidiana ataony teo hoe ka miankina amin'ilay hoe tsy fampian'ny fahalalana aloha dia eo ihany koa angamba le saran'lay na ilay prime d'assurance mbola avoavo a zay mety manakana ny mety somary mbola mety ho vaty misakana ihany angamby ho an'le mamokatra zay angamba nofa misy andra na ndresany teo ihany koa ataon'ny GIZ amin'ny hoe tetika saprada ozy hitantsika teo a dia misy ihany keo a ino moa tisy teo tetika sanakiray manao an'la izy zany hoe efa misy karazana pilote ihany atao any fa ny zavatra hitantsika teo dia hoe raha ohatra ka tsisy vola aloha na kely ny vola aloha dia betsaka ny olona manao an'la izy fa raha vao misy vola aloha dia any amin'ilay ataontsika hoe la pilote ireo zany amin'lay tetikasa andrana mikasika nyity ino moa zany fiantohana ara-pambolena ity dia visy le olona mbola misy fanentanana be dia be zany tokony ho ataony tiako resahana.
ireo fotsakafo malagasy ireo voly izay tena mampidibola kosa ny tokony irosoana voalohany amin'ny vina hamety asiana izay afiantohana izay ho hiatrany ny fanampanazavana hoentin'ny talia jeneraly ny afofifa misy zany karazana fambolena efatra aloha zany no irosoana antia dia misy aloha anakiroa izay ataontsika hoe ireo mifambolena zay miantoka ny hoe satria foto-tsakafo ntsika malagasy le izy a dia any vary aloha voalohany a dia eo any toy ny katsaka marina fa amin'ny filarana angamba mety fantatsika fa mangazo amin'ny akapobeny mety mandalo alohan'ny katsaka nefa ny fanadiadena moa zany dia mampiseho aloha fa ny vary sy ny katsaka aloha zany no tafiditra taona novafidy ho isan'ireo hoe volo fototra zay a ho ampidirina amin'ireto amin'ity fiantohana na assurance agricole ty dia eo ihany koa karazana voly zay mampidibola tokoa eto Madagasikara dia ny jorofo ary indrindrindrindra moa satria amin'ny teny frantsay koa hoe alaune na tafakatra ampony amin'ny sehatra izy amin'izao fotoana izao dia ny lavanila no le hoe ny fampiakarana ny vidin'ny lavanila maitso a any amin'ny tanjaha ka ireo zany a ny ataontsika hoe ny fambolena efatra aloha a tafiditra ao anatin'ity sehatra ity izany koa natsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'ity maraina ity tsevitsika vetivety ary ireo nisongadina nandritra izany voafonja misa telo nandositra ny fonja tao Tomasina Omaly efa voasambotra ny iray raha toka mbola mitokosa amin'izao fotoana ny fikaroana iny aroafa nankatoavina nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly kosa ny firosoana amin'ny fanaovana tolobidy iraisam-pirenena amin'ny fanamboana ny pasiporo malagasy mitokosa ny fizarana ny varitsinjo eto Antananarivo renivohitra ka telo arivo ka hatramin'ny efatra arivo isaky ny boriborintany no isitraka izany mahazo vahana kosa ny fanambana ny fananana iombonana sy ny tontolo iainana ao Port Berger amin'izao fotoana akasitrany anao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity isaonany koa namana teknisiana tojoro andrerimalala ny kirakira ny lafiny tekniky amin'ny valora ny namanam-panao gazety mbola ho avy teo nitatitra ny akondreo gazety izay nivoaka androany ajatiana ary andriamisainy mametraka namandra-pitafa vetivety tompoko lasy tompoko vavy